Laba antsika rehetra indray amin'izao takariva izao tafaraka hideran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny hira izay efa mahazatra antsika tokoa isaky ny zoma hariva tahaka izao. Tsy adino mihitsy ny manonona ny fiadanan'ny Tompo ao amin'ny tokantranonao eo amintsika tsirairay avy. Amin'ity androany ity dia fifaliana indray ny miaraka amintsika rehetra ary fifaliana ihany koa ny miderin'Andriamanitra miaraka amin'ireo antoko-pihira izay nasaina hanatanteraka izany. Hihoatra kely an'Antananarivo indray tsika amin'ity androany ity ary andeha ho any amin'ny faritra Antsianaka any amin'ny distrikana Amparafara no misy ny korala vahintsika androany dia ny korala Korahita. Izy ireo no nanolotra ny talentany hiarana amintsika hiderin'Andriamanitra. Koa dia manasa anao zahay hiaraka aminay indray androany ary hakatoerana hiarahantsika amin'iray fo hiderin'Andriamanitra. Mialohan'ny zavatra rehetra nefa dia andeha maka indray ny tenin'Andriamanitra isika izay voasoratra ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 420 no vakitsika ka ny andininy 7 sy ny 9 no vakitsika ao amin'izany bokin'ny Salamo izany. Toy izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Asandrato ny lohanareo ry vavahady ary misandrato ianareo ry varavarana fahagola mba hidira ny mpanjaka ny voninahitra. Iza izao mpanjaka ny voninahitra izao? Jehova mahery tsy toa Jehova mpiady mahery. Davida mpanjaka no nanoratra izany tononkira izany ao amin'ny bokin'ny Salamo ary fanomanana ny handraisana ny mpanjaka ny voninahitra. Ilay mpanjaka ambony indrindra tokony hanana izany toe-tsaina izany koa isika amin'izao taona rehefa iainantsika izao. Io manandray mpanjaka ny voninahitra. Iza moa mpanjaka ny voninahitra io? Ilay mpanjaka izay omentsika ny fanandratana sy ny fahalebiazana. Dia Jehova mahery tsy toa Jehova mpiady mahery. Andeha isika hiaraka hidera izany mpanjaka ny voninahitra izany miaraka amin'ny korala Korahita avy any Amparafara. Indetu manulutena ni ira inumena ora suka masi numana titiavana tiapuwe la sai più si pialuwe tenge
Kaluwe Teje Mahagini Muluchai Derana Oisa Gana Nibitana Sambate Sati Sichanina Dalam pufana Lai maelo Jetiza Venu saute Anaki puna Pununa Itenila Andra Shanila be Pununa Nambarawa Ira Sechimande Mira, Simmidera, Mankalaja, Hallelujah. Oh, Mira, Mira, Midera, Mankalaja, Hallelujah, Midera. Hokai Satan Jehovah, Hokai Dera Jehovah, Ifirena, Hokai Hira Idera Kalasa, Ami Jehovah. Mira, Simmidera, Mankalaja, Hallelujah. Oh, Mira, Mira, Midera, Mankalaja, Hallelujah, Midera. Hokai Satan Jehovah, Hokai Dera Jehovah, Ifirena, Hokai Hira Idera Kalasa, Ami Jehovah. Hokai Satan Jehovah, Hokai Dera Jehovah, Ifirena, Hokai Hira Idera Kalasa, Ami Jehovah. Oh, Mira, Mira, Midera, Midera, Asanja Tunife. Mihiram jika bete suana kure awana nija Nififali na wanati Nififali manamati Siyetefe na ilahi Nifemire duna mafifale nuidera
femiretuna mafifajenoidena lanaurira omira simmidera mankalaza halleluya omira mira midera mankalaza halleluya midera hokkai sota ni Jehova hokkai dera ni Jehova Mifirenena hokkai hira idera kalasa ani Jehova omira simmidera mankalaza halleluya omira mira midera mankalaza halleluya midera hokkai sota ni Jehova hokkai dera ni Jehova Mifirenena hokkai hira idera kalasa ani Jehova Nurere naleu Yanara masina hokkai sota ni Jehova hokkai dera ni Jehova Mifirenena hokkai hira idera kalasa ani Jehova Mira midera asanja tunife Mihiramzikiamete suana kure awanandicha Nififali na wanaki Nififali manamaki Sietete na ilahi Nifemiretu na mafifale nuidera lanaurira Nififali na wanaki Nififali manamaki Sietete na ilahi Nifemiretu na mafifale nuidera
sana Ampire Nisulika madiube Nifitafiana Omisiye pakuwahuana Wana Namasuma disipa upa Utapire Naudere nyumba Sipishaniye na chahu Hallelujah.
vatoso maniheripo dia vofatsirisina sofa lany fotoana sasapona misofana tenana reka inisy dia vohitra ilay tena izy nefa de efa fantatra zavapona lety mbola tsy pasilo tsy mahazo aterana na misy manjo falety teo levona ufona toko ukila ume kajaraba bajinina lai manjakisa lami chaluba mahali cha manjakisa mitadiava ny Jehova dia mbola kaizy miantsoa azy dia mbola kaizy fanondra fo izy ho amin'Andriamantsika izao no antsoa rehefa mitsika rehetra satria fotoana izao azo manava avaloniny ratsy fanafa tsy hoe nitsony eny ambony ho avy tomponao ka hanjay antsika tsy hoe laitsony
Ruhana kidi
Tugamizay lay iray santa Trinifenana mandrakizay hira Nifanesi nata Nifanesi mananga Nifosiny saina fana Tugamizay lay iray santa Trinifenana mandrakizay hira Nifanesi nata Nifanesi mananga Nifosiny saina fana Nitureu Fitatreu Fatiainana Hafaindra Hafalina Mahalina Tugamizavy Nizirendreu Kaindreu Misaotra Anitompo mpanjaka teto Fatsy Isitsony Ranomaso ny famozapo Fampatesa ny rony Arireu Eloza panjo Roasaha Fitarana ny vokatra eny Mananga ny fosiny saina fana Nitureu Fitatreu Fatiainana Hafaindra Hafalina Mahalina Tugamizavy Nizirendreu Kaindreu Misaotra Anitompo mpanjaka teto Fatsy Isitsony Ranomaso ny famozapo Fampatesa ny rony Arireu Eloza panjo Roasaha Fitarana ny vokatra eny Mananga ny fosiny saina fana Nifanesi mananga ny fosiny saina fana Tugamizay lay iray santa Trinifenana mandrakizay hira Nifanesi nata Nifanesi mananga ny fosiny saina fana Mananga ny fosiny saina fana Mananga ny fosiny saina fana Sotran'Andriamanitra isika afaka niaraka teto androany ary afaka nanome voninahitra azy nidera azy tamin'ny alalan'ny hira niaraka tamin'ny korala korahita avy any Ambatondrazaka. Sotranao ihany koa niaraka taminay nandritra ny fotoana vitsivitsy teo ary niarany terin'Andriamanitra sy nanome voninahitra azy ihany koa tamin'ny korala korahita izay niaraka tamintsika androany. Alohan'ny isarantsika dia indro menanao ny teny fikasana izay efa mahazatra ny manome izany isaky ny fahafaran'ny fotoana tahaka izao. Izay voasoratra ao amin'ny Isaia 1:7-10 izay mifankitoy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Aza matahotra ianao fa mombanao aho, ary aza mierikerika foana fa izaho no Andriamanitra aho. Mampahery anao aho sady mamonjy anao.
endry mitantaranao amin'ny tanan-kavanany fahamarina koa. Izany no teny fikasanao men'Andriamanitra atsika. Hamakavakiana indray ny fiainana zay mbola omeny atsika. Aoka tsy atahotra isika satria mitantana atsika amin'ny tanan-kavanany fahamarinana izy, mamonjy atsika izy. Mandeha an'izany izy dia ifikirana ny teny fikasana izany, hanananao hery hiatrehana ny fiainana indray. Dia mametraka ny velomandray ho atsika tsiraray avy ary manome fotoana atsika amin'ny heriny androany tahaka izao. Raha sitrapon'Andriamanitra, mihaona indray isika miterazy. Veloma tompoko.